Tena hita hoe ary mampiharihary fitondram-panjakana hoentin'ny Engineer Rajoelina sy gouvernementantsay Christian io fa tena halatra bevava, halatra tsisy henatra tsisy tahotra manoloana an'ireo vahoaka izay miantoka ny findramam-bola izay nanamboarana hoe autoroute. Zay aty ivelany hay fantatray hoe inona zany autoroute zany. Io ara na route nationale, na route nationale fotsiny tsy mitovy amin'io raha iny fampitahanany ny vola zay nitrosain'ny vahoaka malagasy, nitrosain'ny fitondram-panjakana hanamboarana zany autoroute zany. Na route nationale amin'ireo pays africain reo za tsy hita eny en Europe fa na route nationale amin'ny pays africain reo tsy mba hitovy amin'io mihitsiny. Déjà tsisy trottoir, déjà lina niveau. Je sais pas ia ingénieur nanao an'io na ia entreprise nanao an'io fa tako angamba raha entreprise mahay zavatra na ingénieur mahay zavatra na architecte mahay zavatra na responsable ny travaux publics mahay zavatra tsy ho nanaiky an'io de hoe ho apelena autoroute. Ireo lalana hoatran'ireo raha aty en Europe de lalana anelakelan-trano, lalana anaty atiala any. Na route nationale aho tsy ampitovina amin'io. Déjà misy an'io raha afara ao io fe io ve amin'iny autoroute iny. Misy plaque mi-indiqué hoe handeha akaiza sa firy kilomètre/heure mandeha amin'iny autoroute iny. De autoroute aizany barrière hoe fampidiram-bola sa atao ticket manaky fanaovana ticket halatra gabraraka amin'ny ticket amin'ny varotra amin'ny tsena io ny ticket amin'ny vola haloha amin'io sa mandeha électronique. De fanontania faharoany, iza ny entreprise zay aloha tsara ho fantatra, iza ny entreprise zay mitantana mitatabolana an'io satria tsy maintsy privatiser-ny zalamako tsy ho fanjakana mihitsy mitazona an'io. Iza ny entreprise mpitantana an'io vola ampidirin'io autoroute soit disant autoroute. De fampisehoana io ary nasehon'ny baribary maneran-tany amin'ny tany aman-danitra fa mangalatra ny fitondram-panjakana na ao anivon'ny fitantanana zany amin'ny travaux publics na amin'ny ministère ny finance indrindrindra fa itsay Christian lehiben'ny gouvernementa sy président république Engineer Rajoelina. Halatra gabraraka io teneny zay hoe ara-mipodipody koa na route nationale amin'ny tany an'Afrika any, tany fa mandroso na ataontsika hoe tany tsy mandroso an'Afrika any de tsy hitovy amin'io. On appelle ça route normale io route ataontsika hoe route nationale romenjika azy fa tsy mety hoe hatao autoroute zany. Autoroute tsy ohatran'io. Io zany raha vao mikopily déjà io tsisy protection, tsisy barrière de protection de fa tokana sahady. Za mino fa reo africain reo mitokiky reo olo aby mahita an'io raha nitokanandreo torany ty hehy aby olo aby io. Torany ty hehy olo aby satria tsy ohatran'io zany atao hoe autoroute zany. Mais bon, io aloha ny vita eo de anjaratsika mieritreritra, anjaratsika mandiniky fa hoe normal be ve io. Raha intety-bola izay nomen'ny mpamatsy vola iny de io ny zavatra miseho. Io lala anelakelan-trano io anelakelan-trano jereo fa io misy trottoir, ry misy trottoir io. Lala anelakelan-trano io déjà reny jiro manaraka an'ireny. Anelakela-tanàna io deux voies ohatran'io. De deux voies à droite, deux voies à gauche zany en sens inverse de autoroute. Nefa na ity trottoir andehanako ty tsisy iny. Ataontsika hoe route nationale iny. Aiza io zany tsisy afaka andehanan'ny mpanao bisikilety, mpitondra moto. Ny mpitondra moto zany tsy afaka mandeha amin'iny fa hoe autoroute io zavatra io. Route nationale iny, jereo fa io misy camion amin'ny ty route normale ty. Hitatsika io? Io ny elakelan'ny camion aty, io. Hitatsika tsara io.
De raha autoroute iny. De manao akory zany ny camion mifanerasera. Mifampitaingitaingina zany ny camion eo. Tsy zay? Zao. Io lalana amboarin-jareo ohatran'io. De zao ve azo lazaina hoe autoroute. Ny velarana ohatran'io, ny ao ambadika, ny ao droite sy ny à gauche. De ho lazaintsika autoroute zany io. Satria ohatran'io ny halehibe ny lalana namboarin-jareo. Zay lazain-jareo autoroute. De raha mandeha 130 km/h ny tôbila. Jereo iny fiara teo lehany iny. Mandeha 30, ity le 30 io 30 iny tao fa mitaingina ambony bande iny. Jereo tsara io tongavan'iny camion iny. Io. Jereo tsara tongavan'iny camion iny. Iny hitatsika iny. De manao akory amizay amin'iny lalana atao hoe autoroute handehanana 130 km/h. Mifampitaingitaingina zany. Rohodrofina zany. Hiasa mafy ny pompier sy ny ambulance sy ny hôpital satria maro ny accident zay hisedra amin'iny. Fa anjarantsika mieritreritra fa manintony saintsika fa halatra io ary fanabadoana ny vahoaka malagasy. Bon, ny vahoaka malagasy koa moa zany maro anisa koa le tena fa bado sady vendrana. De bravo président. Fa natoroko anareo ny exemple ena satria ohatran'io ny haben'iny lalana iny. Zay antsoina hoe autoroute. De hitatsika ny espace zay raisin'ireny camion teo reny, reny tôbila teo reny. Nefa ty 30 à l'heure, marsa 30 à l'heure ty atoroko anareo. Io ny espace-ny. 30 à l'heure eo jereo tsara fa io misy panneau. 30 à l'heure, 30 km/h raha andehananao amitiky. Fa ohatran'iny ny zavatra mandalo sy zavatra miseho. Mila mandiniky malagasy. Fa io aloha de tena hita hoe halatra bevava baka amin'ny gouvernementa, amin'ny rajoelina sy ireo manakaja manamboninahitra zay misahana ny travaux publics, indrindrindra fa ny finance. Voilà. Fa io tsy antsoina hoe autoroute io. Na ataontsika hoe route nationale io zay angamba ro classifiena anazy fa mbola maro zavatra banga eo hikorosofana avy ny rano avy amin'ny route nationale io. Autoroute. Ny rano handeha. De ina ny protection, barrière protection zay miprotege ny tôbila raha sendra misy accident sa tonga de anantanimbary any. Mandiniha soa setsika.